Tsy adino ny solombavambahoaka Gasikara Fensoa ny niarahaba ny Real TV Madagasikara izay mankalaza ny fahaenina taona nanolorana fandaharana sy ny vaovao marina. Anisan'ny notsipihany manokana ihany koa fa isan'ny namolavola sy nahalehibe azy ity hainao manjery ity ka mampirehareha azy hatrany. Noho ny farany ihany koa dia tsy adino ny nirarisoa any Andriamatoa Ontiny Real mivady sy ny mpitantana ny orinasa ary ny mpiasa rehetra ao. Anisan'ny fantatry ny be sy ny maro mo ny alohan'ny nasolombavambahoaka any ety Andriamatoa Gasikara Fensoa ity dia tao amin'ny hainao manjery Real TV no tena nahafantarany maro azy. Atako angamba fa mendrika loatra izao firariantsoa sy fiarabana izay ataony Gasikara ity satria porofo manamarika izany fa tsy nitipadaka natody izy ary tsy nanadino ny vinahitana ihany koa. Tompoko vavy sy tompoko lahy, mialohany hiresantsika ireo rehetra izay hozarentsika ato moa dia mbola toy ny mahazatra antsika foana aboneny chaîne antsika ary asio zay amin'ny video indrindra azadiny ihany koa ny mametraka ny komantera. Ndeha aloha idirantsika vetivety izany fanaovana abonnement izany mialohany herisoantsika amin'ny resaka zay fanaovantsika. Ndao ary tompoko lahy, ndao ary tompoko vavy, abonne vetivety amin'ny chaîne antsika. Inona ny vaovao sy ny malaza ny androny omaly ny tao Antananarivo renivohitra. Ny nalaza ny tao Antananarivo renivohitra dia ny laharana ny solika. Tahaka izao hitantsika amin'ny sary izao ny filaharana solika tetsy amin'ny station Ampasika ny andro omaly ariva tamin'ny 7 ora sy 5:50 minitra. Saika ny laharana avokoa ny solika tao Andrenivohitra ary betsaka ireo station service tsy misy gasoil sy essence itsony. Olana amin'ny fitaterana ny solika miakatra ao Antananarivo renivohitra ny olana hoy ny tompon'andraikitra ary ampitsara nefa ny tahiry hoy ny fanamarihana izay nataon'izy ireo hatrany manoloana ity zavatra nalaza ny omaly tao Antananarivo renivohitra ity. Rehefa avy niresadresaka ny zavanisy tao Antananarivo renivohitra iny isika dia andeha ary isika ivadika kely any Toliara. Resaka mpiasan'ny jirama izy ity hiditra amin'ny fitokonana ny mpiasan'ny jirama manerana ny Madagasikara tsy manaiky ny staty vaovao izay ambaran'izy ireo fa mamono mpiasa ka tsy ekena. Efa vonona avokoa ireo mpiasan'ny ity orinasa ity rehetra manerana ny nosy raha ny fidirana isam-pagitra tetsy Mandroseza. Miresaka indrindra mikasika an'izay mpiasan'ny jirama ao Toliara izay mo isika dia mitaky ny fialan'ny tale generaliny izy ireo. Mitaky ny fialan'ny tale generaliny jirama ireo mpiasan'ny ity orinasa ity ao Toliara. Araka izay efa nolazaiko teo mo dia marina fa hiroso amin'ny fitokonana ny mpiasan'ny jirama manerana ny nosy izay tsy manaiky ny sata vaovao eo anivon'ny orinasa izay voalaza fa mamono azy ireo. Fa ny zavanisy tany Betroka kosa dia tsy adino ireo varira mialokaloka ao amin'ny zandarmeriam-pirenena any Betroka. Tamin'ny fankalazana ny fetin'ny fahalovantena teo dia nanaterana fanomezana manokana ireo olona varira izay mialokaloka ao amin'ny zandarmeriam-pirenena ao Betroka avy amin'ny depute Nicolas Randrianasolo. Ireto olona varira ireto dia ireo avitra tamin'ny fakaran-keriny iray volana lasa izay. Eo anatrehan'izany ihany koa dia nanome arendrina 3 sy 3 koa ity solombavambahoaka ity niarahany faly tao Betroka ary tsy adinony ihany koa ny be antitra sy ireo fianakaviana sahirana izay miisa 500. Ino moa ny zavanisy tany Betroka ny mikasika ny solombavambahoaka Nicolas izay tsy nanadino ireo varira mialokaloka ao amin'ny zandarmeriam-pirenena any Betroka koa dia azaraiko kely aminareo. Rehefa avy niresaka ny mikasika aniny solombavambahoaka ny Betroka Andriamatoa Nicolas iny mo isika dia ndeha ary isika hijery kely ny fanambarana izay nataony Hariety. Tao anatin'ny pejiny mo izy nanao ity fanambarana ity ny mikasika ny fivoriana andian'ny faharoa ho an'ny vomiera itambaran'ny frantsay sy ny malagasy momba ny nosy malagasy aty amin'ny ranomasombe indiana izay tao Paris France ny 3 Jona 2024.
Tontosa izany fivorina izany hoy Ramatoa Hariety ho fanajana ny fomba amampanao eo amin'ny fifandraisana ara-diplomatika eo amin'ny firenena roa tonta dia miandry ny fivoahan'ny fanambarana iraisan'ny delegasionna malagasy sy delegasionna frantsay aho voatazava amintsika ny votoatin'ny fivoriana tao. Nilaza ihany koa ity Ramatoa ity fa ny fanazavana dia tsy maintsy hatao mba hialana amin'ny fandroritana resaka sy spéculation marobe angamba heveriko fa izay tena nanatrika tao ny tena tsara toerana indrindra hanazava izay resaka noresahana nandritra ny fifampidinihana fa tsy ny pitazana avy ety ivelany. Izany moa anisan'ny fanamarihana sy resaka kely izay nataony ity Ramatoa Hariety ity ary noho ny farany dia nankasitraka ihany koa ny tenany nankasitraka atsika rehetra tompoko hoy ny fanambarana izay nataony ity Ramatoa izay manana ny mahizy azy ity. Ny tena ankasitrahako manokana hoy izahatrany dia tamin'ny ireo fanohanana sy fitondrana ambavaka fa tsapa avy lavitra ny fontsika niarany tepo indrindra ny tongotra niarana mindra ary ny soroka niarany lanja hoy ity Ramatoa tia tanindrazana ity. Rehefa voalazalaza sy voaresadresaka atsika ihany koa moa ny mikasika aniny dia andeha ary sika hijery kely ny zavatra nisy tany Portugal nahitana rahona sahala amin'ny tsunami moa ny tany antoerana. Taitra ny olona teny amin'ny iny moron-dranomasina afovoany sy avaratry ny Portugal iny tamin'ny androny alahady 7 Jona lasa teo nahita ity rahona ny valimbalina ity izay nitsofi ny rivotra namonjy ny morontsiraka. Tranga izay niparitaka tao anatin'ny tambanjota sosialy moa izy ity ary tena zavanisy tokoa. Nisy tamin'ireo olona teo amoron-dranomasina no nihevitra azy ity ho tsunami ka nangorona entana izy ireo ka lasa nitsoka avy hatrany raha vao nahita ity rahona sahala amin'ny tsunami ity. Zay moa ny mikasika aniny zavanisy tany Portugal iny resaka rahona izay sahala amin'ny tsunami iny fandeha resika resaka kely ny mikasika ny baolina kitra. Raha araka ny vaovao izay nivoaka moa dia nindraminy AS Monaco Ansu Fati. Nindraminy AS Monaco hatramin'ny volana Jona 2024 ifaty ary raha ny marina ihany koa dia $250 no nakany ity club français ity azy. Tsara ampahafantarina ihany koa mikasika an'ity mpilalao baolina kitra malaza ity fa mialohany nankanesany any Monaco dia nanalava ny fifanarahany miaraka amin'ny FC Barcelona hatramin'ny Jona 2024 ihany koa ny tenany. Betsabetsaka sy maromaro ihany moa ny zavatra izay efa noresantsika tato anatin'ity video ity raha tsy laza fotsiny isika afa-tsy mikasika ny zazavarira tany Betroka sy mikasika ny Gasikara Fensoa ary mikasika ny Îles Éparses ihany koa. Tsy adinoina amin'izany ny mikasika ny mpiasan'ny Jiramasy ny filaharana gazoil teny amin'ny station Antananarivo. Tsy halaventsika moa ity video ity noho n'izany dia faranantsika hatremo ny videontsika ary tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia mankasitraka anareo na vitanay hanao hatramin'ny farany ary mbola manentana anareo foana ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsaka hiato misisisy tsy mijanona tsy anky hiato. Zay fa tsy halavenay ny resaka hametra beloma izahay veloma vetivety fa tsy hoe akory veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy veloma ary tompoko lahy veloma tompoko vavy gabe oye ciao ciao amin'ny manaraka indray eo.